Ifantoka amin'ny fampivoarana an'ireo ampiantsehatra ara-toekarena eto Madagasikara sy avy any ivelany, indrindra fa avy amin'ny ranomasimbe Indiana, ny SCAE andiany faharoa izay ho tanterahana ny voalohany ka hatramin'ny faefatry ny volana jona 2024 etsy amin'ny CCI Ivato. Ireo sehatra rehetra no azo tombony ao anatin'izany hetsika izany. Tsy mimara Daniela sy Tsiry Rakotoarson. Anokatra lalambaritra vaovao eto amin'ny sehatra anatiny sy anivelany ho an'ireo mpandraharasy mpiantsehatra ara-toekarena amin'ny sehatra asa rehetra. Ny salon iraisam-pirenena ny mpiantsehatra ara-toekarena na ny CIE andiany faharoa. Isany ampiavaka ity andiany faharoa ity ihany koa ny fisiana orinasa avy any Korea Atsimo. Itsika anankiray io ampivondronana n'ireo mpisehatra ara-ekonomika rehetra satria tsy afenina fa mafy ny krizy rehetra izay nandalo tamintsika. Nisy ny krizy ny aretina COVID-19, ny krizy guerre en Ukraine, fiakaran'ny vidin'entana, ny changement climatique ary voatsela akory nisy avandra teto Antananarivo amin'ny andro ririnina, dia misy koa ny olana elektrisite izay rehetrarehetra izany nefa ny tokony tsy hijerintsika fa tokony asa izay no isy ny salon international des acteurs économiques. Anisan'ny tanjona dia anokafana lalambaritra vaovao amin'ny tsena nasionaly sy internasionaly eto an-toerana sy ivelan'i Madagasikara. Mandritra ireo efatra andro ireo dia ho hitantsika ao ny faritra fampiratiana ny séance de réseautage P2P izay fifampiresahana vantana sy ampitantana orinasa, misy ihany koa ny conférence dia misy ihany koa ny atelier. Anisany mampiavaka ity andiany faharoa ity dia ny Korea Madagascar Business Forum. Izy io dia andraisana orinasa avy any Korea Atsimo misehatra amin'ny siderurgia, agroalimentaire, tourisme, fampiasam-bola izay ho avy eo mandritra ny salon international des acteurs économiques io. Itondra anjara biriky amin'ny fanampiana ireo mpandraharaha ity hetsika ity raha nambarany avy amin'ny ASL. ASL dia transiter ny antony mahatonga anay namaly miantso amin'ity andehany faharoa ity dia itondra ny anjara birikinay izay amin'ny fanampiana ireo mpandraharaha izay manana tetikasa amin'ny fanondranana entana na amin'ny fanafarana entana. Izay amin'izao fotoana izao dia mahery ny valonjato ny birao misy anay eran'izao tontolo izao. Izay no antony voalohany ary ny atao faharoa koa dia fampianarana anara izay ny ilazana anazy hoe ahoana ny tokony atao sy ny dingana rehetra tokony arahana eo amin'ny resaka fanondranana entana sy ny fampidirana entana eto Madagasikara. Manohana tanteraka ity hetsika CIE andiany faharoa ity moa ny orinasa mpifandraisana Airtel Madagasikara izay sehatra fandraisana ihany koa ny mpiantsehatra ara-toekarena rehetra eto Madagasikara sy avy amin'ireo nosy rahavavy toy ny Comore sy Mayotte ohatra. Mahery ny 80 ireo trano eva hoita ary isy ny varotra fampiratiana ankoatra ny fifanakalozana sy famelabelara-kevitra maro samihafa mandritra io efatrandro ny voaloha hatramin'ny faefatra ny volana jona ho avy izao io etsy amin'ny CCI Vato.